Eny isan'izany ity kanyona ity zany a atao hoe lavaka izy ity ary ny andohany izy ity a dia somary lavaka kely tritra kely tarya amin'ny farany ambany tarya no nanomboka ny kohan'ny rika sy ny kohan'ny rivotra tany amin'ny tapiny ambony tany fantaty ambany a. Rehefa tonga fahavaratra dia misy ranorana mandalo eto mitarika ze faritra malemy dia so zavatra tazantsika izao a no isan'ny vokatra ny alefa aty afara. Raha mahakasika ny loko hitantsika indray, mahita lokontsika somary menamena antitra any ambony any dia mihamidina me mavomavo dia me lasa fotsifotsy. Rehefa ny kohan'ny rika zany sy ny kohan'ny rivotra ity toerana ity dia mazava ho azy ny iseho izy le tao anaty maizina tao mitranga tratran'ity hazavan'ny masoandro ity sy misy koa ny fampikasoany amin'ny oksigène. De any ambony any ny tany mena io dia vokatry ny oxydation an'le fer tsika io menamena ohatrany io. Rehefa miamidina isika ty ambany anatiny a dia miamiena ny abetsahany teneur en fer amin'le tany fa ireto tany mavomavo karazana sol gris zao moa filazandreo anazy ireo ndray a no me midomina aty. Ary rehefa tonga aty amin'ny farany ambany moa tsika matetika hitatsika io zany a rehefa jerena avy any ambony dia hoe fasika fotsy a no fa tany fotsiny hitatsika eto a iny ny vokany iny zavatra naturel fa misy ny tsindromazo n'izy ity angamba zany a ny hoe mety ahasimba anazy a dia tsisy akoatran'ny tsy fitandreman'ny olombelona izay mandeha makato anatin'ity mitsidika an'ity toerana ity a.